Mankasitraka anao amin'ny safidin'ny televizion Naviva amin'izao zoma farany amin'ity taona 13 sy 8 ity tonga soa ato anatin'ny Viva evenement manolotra ny arabao antsika rehetra no sady manasanao ihany koa anaraka izao fotoana ny fampalalam-baovao faharoa sady farany eto amin'ny televizion Naviva izao hatramin'ny farany ny vaovao politika araka ny efa matsindrindaona ny mpanara-baovao avy hatrany no antsika isantarana izao fotoana izao fitoriana 13 efatra avy amin'ny hoan'ny fifidianana filoham-pirenena ary 5 hoan'ny fifidianana solombavimbahoaka ireo hatramin'ny androany no voarain'ny fitsarana manokana mahakasika ny fifidianana na ny CES ny 3 momba ny fifidianana filoham-pirenena dia avy amin'ny ankola firavalomanana sy ny kandida Jean-Louis Robinson avokoa fanadadiana hoentiny mamboaka fetrany ihany eo amin'ny sariny ifchanel herinandro aty aorian'ny fifidianana nanokatra ny varavara no an'ny mpanao gazety nampiseho ny fomba fiasan'ny CES tahaka ny eny Alarobia vokatra avy amina birao fandatsahambato maherin'ny 800 sy ray alina ihany koa nefa tonga eto Ambodida ity efitrano malalaka ity ny mandray azy ireo. Fomba fiasanay aloha zany dia manao permanence aloha zay 24 heures sur 24, efa misy personnel zany miandry raharaha zany matory ato zany na mifiry avo tonga zany dia miditra amin'ity salle ty zany izy dia atao dépouillement isaina zany io le enveloppe zany. Atreto ny 8:74 isanjato ny ireo firaketana nantsoratra voaray ireo nefa voakirakira ity efitrano ity indray no hiasana amin'izany. Ankoatra ny fandinihana ireo vokatra ireo efa hiasan'ny CES ihany koa ireo fitarainana voarainy 5 amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka 4 kosa ho an'ny fifidianana filoham-pirenena. Raha ny rikety tonga aty aminay zany amin'izao fotoana zao zany 4 zany ny rikety momba ny présidentiel mangataka ny disqualification du candidat Robinson Jean-Louis. Rikety faharoa natao amin'ny vasoravalomanana dia législative zany dia misy 5. 5 ao arin'ny fivoahan'ny vokam-pifidianana feno vonjimaika avoakan'ny senita no amoahan'ny CES ny vokam-pifidianana ofisialy tahaka ny tamin'ny fiodinana voalohany mialoha izay kosa no amoahan'ny CES ny valin'ireo fitoriana voarainy. Ny CES izay manohy mandray ireo fitoriana hatramin'ny 13 desambra izao amin'ny 5 arivo. Araka ny fananarantsika azy teo moa dia 4 no fitarainana mahakasika ny fifidianana filoham-pirenena voarain'ny CES ny telo tamin'ireo dia avy amin'ny ankola firavalomanana sy ny kandida Jean-Louis Robinson. Ny ray tamin'io kosa dia avy amin'ny olontsotra izay mangataka ny antsoina hoe disqualification ny kandida ny avany Jean-Louis Robinson. Fa mahakasika izay akonyny valim-pifidianana izay hatrany iray amin'ireo nametraka fangatahana na ny rikety teny amin'ny CES ny ankola firavalomanana sy ny kandida Jean-Louis Robinson fangatahana ity fitsarana ity andidi ny senita ampitsahatra ny fanisambato ataony sy fanomana ny vokam-pifidianana vonjimaiky. Fangatahana izay tsy azon'ny CES ankatoaviny no ny rafitra sy ny didy aman-dalàna izay mifehy azy ireo. Mamboaka fetrany ihany sy ifchanel hatrany no mitatitra izay vaovao izay. Tsy ankiato ny fionana mpanao gazety ho an'ny kandida Jean-Louis Robinson sy ny avana ary ny ankolavoravalomanana. Tao anatin'ny herinandro ity teto ambony miandry ity no fionana fanonefany. Teto ny olon'ny lalàna ho aminy indray no niteny nilaza tsy mbola nisy porofo izay ambaran'izy ireo fa fanodikidona ambato. Ny angatahanay amin'ny CES tohizo lala mahitsy nataonareo io satria nametraka taratasy ny tenanay a ny tato amin'ny docteur Jean-Louis Robinson tamin'ny 8 ny volana décembre lasa teo ihany koa ray tany amin'ny senita ary ray tany amin'ny CES. Tany amin'ny senita nangatahanay fangatahana nataonay tany amin'ny senita hoe ataovy ny confrontation a isaina bulletin a jerevana numéro a dia andao hiaraka anisa. Ny tany amin'ny CES indray no napetrakay a dia tsotra didio ary mamoaka didinareo ho an'ny senita hoe ataovy ny zavatra angatahany zareoreo amin'ny fanisana ny rehetrarehetra fanisana ny vato fampitovianany numéro ary fanaovanareo comptage sy confrontation.
Io fangatahana io no iray tamin'ireo efatra voarain'ny CES. Azon'ny CES atao ve ny mandidiny senita ampiato ny fanitsambato ataony, ampiato ny famoahany vokatra amin'ny ampahany ary amerina anisan'ny vatom-pifidianana rehetra araka ny fangatahany ekipan'ny kandida Jean-Louis Robinson. Ato le rekety fa mbola tsy nandinika an'io zany zay, fa rehefa voadinika mivaliny valiny dia avoakanay zany sahala am'le didy rehetrarehetra zany. Anisan'le efatra le lazaiko teo zany. Tsy manova fomba fiasa ho azy efa le fomba fiasa fa napetrakinay zany ny présidentiel dia ho avoakanay alohan'ny vokatra ofisialy ny définitifa zany. Na tsy nivantana aza nefa François Rakotozafy sy ny ekipany mazava ny lalàna, rafitra mahaleo tena ny senita tsy mandray baiko na amin'iza na amin'iza. Entsekilany ranjam-pitsarana mahaleo tena koa ny CES, mazava koa noho izany fa tsy hanome rary ny fangatahana io ny fitsarana manokana amin'nysahana ny fifidianana. Fa mahakasika ny vokam-pifidianana kosa, tahaka izao ny vokam-pifidianana azo tamin'ny 9:30 teo ny tombo-indray ny elanelana nisy eo amin'ireo kandida roa tota birao fandatsam-bato miisa 75 sy 5 iray alina tamin'ireo 2 manerina nosy no efa nahazahoana ny vokatra. Natratra 5 isan-jato ny taham-pavitrihana. Tahaka izao kosa ny vato azon'ny kandida tsirairay araka ny hitantsika amin'ny sary 2:50 isan-jato no azon'ny kandida ny hery vaovao era jaonary mampianina. Raha toka 7:80 isan-jato kosa no azon'ny kandida ny havany Jean-Louis Robinson. Mahakasika ny akoho ny valim-pifidianana hatrany saingy mahakasika ny solombavam-bahoaka kosa 7 hatreto ireo kandida ho solombavam-bahoaka lany anatin'ny vovonana malotenina mitonona ho ery anana ny maizy azy eny Tsimbazaza. Arak'izany izy ireo vonona hiara-hiasa amin'izay antoko politika anana toerana betsaka amin'io andrim-panjakana io. Iary misy sarakotobe no mitatra izay vaovao izay eo amin'ny sarin'ny Anjara Andriantsoa. Antananarivo renivohitra no isan'ny faripifidianana tsy nazahoan'ny kandida mahaleo tena toerana tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka. 30 izy ireo no lany raha ny vokatra vonjimaika amin'ny toerana samihafa eto amin'ny nosy. Ny antsasan'ny mahery kely efa anaty vovonana. Afaka miombina amin'ny antoko politika matanjaka ny mahaleo tena, vonona ny mpanohitra ihany koa anefa. Tsy maintsy hiaraka izahay amin'ny ataontsika hoe fiarahana amina atoko izay matanjaka ao, fa kosa ny raha matanjaka hitondra n'ilay taitam-bahoaka dia rahanay. Fa raha ohatra ka matanjaka tsy hitondra izay taitam-bahoaka izay a dia mipetraka fotsiny zany zay ty amin'ny ataontsika hoe lafi mpanohitra na manao ntsangatanana izay tokony hampandrosoan'ny firenena sisa. Ambatondrazaka, Faratsio, Toliary, Ampany, Antananarivo, Atsimondrano isan'ny toerana nahazoan'ny kandida mahaleo tena fandresena. Vokatra izay mifanantsahana amin'ny antoko politika hoy izy ireo. Dian'izao ny fifampidiniana na dia mbola asavaranin'andro aza. Rahantsika malala fa betsaka ny olana mitranga izao eo amin'ny resaka misy miteny fa mifatinay ny tena izy a, iary mangalabato a, aritsy ohatra izao a, mbola azany zany ho fampidiniana hoe inona ny tokony rahana fa izay lany tatsy amin'ity distrikt ity nefa lasa olona ohatra izao ny tafiditra atao. Fa hatreto aloha zany mbola tsy dia misy hoe fifampidiniana ngeza be. 5:50 ireo kandida solombavam-bahoaka nirotsaka amin'ny lokon'ny mahaleo tena ny 20 Desambra teo manerana ny Madagasikara. Ny oentimanana no nahalatsaka ny maro raha ny fanazavana. Famanany amin'ny fanafoanana lazabato noho ny tsy fetezana samihafa ny vovonan'ny firaisamonim-pirenena sokl itsy farany anefa izay tsy nahatsikaritra resaka osoka tamin'ny fanaramaso izay nataon'izy ireo raha nitatitra voarainy hatreto androany moa no nampafantarina izay tatitra savaranandro izay na ny suivi eo observation citoyenne pour la limpidité des élections. Hiary misy rakotobe eo amin'ny sarin'ny Anjara Andriantsoa. Firaisamonim-pirenena malagasy nanolotra voalohany nitatitry ny fanaraha-mason'ny fifidianana ny sokl amin'ny ankapobeany tsy mifanalavitra amin'ny fahitan'ny vahiny zotram-pifidianana ny azy, izany hoe ny lamina sy ara-demokratika ny sokla rahateo fa tsy ny vondrona eropeanina vola. Isan'ny nanehoan'izy ireo hevitra ny fanakambanana ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka.
nivovorasoka dia manamarika fa sehetry lalàna izay manan-kery ankehitriny dia nahafahana ny karakara fifidiana malalaka sy ara-demokratika ary nahafahany vahoaka malagasy nanao malalaka ny safidy. Maherin'ny arivo ny profantatsahambato ny asan'ity vovonana ity ny 20 desambra teo. Ny tsy fietezana tsikaritra ny tsy fahazoan'ny delegen'ny candidat PV na filohana profantatsahambato tsy nentina nosony fa indrindra ny tsy fikatonany valopo misy ny PV teny amin'ny SRMV tranga izay anahiny ny vovonana fanafoanana vato. Tamin'ny fifidianana fiodinana voalohany izay nandray fanapahan-kevitra ankoatra ny zavatra ny vokatra nampiasaina fanafana ny anulena nao nanafoana isam-bato maro aminna vôty be dibe ka izay zavatra izay ve zany mampanahy anay manokana vonasokona hoe ireny zavatra ireny ve atraiza mety ho fandraisan'ny SES an'ireny zavatra ireny a isan'ny tolokevitra fito navoakan'ny sokla ny anekenin'ny kandida indrindra ho an'ny filoham-pirenena izay vokam-pifidianana mba isian'ny filaminana politika eto Madagasikara. Mahakasika izay resaka osoka izay miteraka resabe amin'izao fotoana izay dia afaka manao ny heviny ny mpanao politika manoloana iny zotram-pifidianana iny raha ny fanambarana nataon'ny senita tamin'ny tsy andro an'ity manamafy anefa ny voamera mahaleo tena misanany fifidianana fa misy ny androm-panjakana afaka mandray ireny fitarana ireny saingy mila prof fanampanazavana no ndeha ho raha ntsika avy hatrany tavin'ny senita zany dia ikarakarana ny resaka demokrasia elektorala ka amin'izany rehetrarehetra zany dia mahafaka amin'ny teny izay tsy notenena ny olona rehetrarehetra nefa kosa mba asiana profo raha misy profo entiny dia ataoko angaminy fa vonona ny drafitsy fa vonona ny androm-panjakana mikarakara an'izany olana zany raha ohatra ka misy mitondra profo ny CES dia afaka mandray sara an'izay fitarainana mikasika an'izany ohatra tenenany mpanao politika matoa izy miteny anazy angamba dika zany manana profo zareo karaha mana profo izy dia hoentiny zany profo zany mba anamarina zavatra tena ambara. Eo amin'izay vaovao politika izay hatrany manoloana ny resabe mandeha tatoato mahakasika ny fifanarahana teo amin'ny Roland Ratsiraka sy ny kandida ho filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina fa itsy filohan'ny MTSID no ho prime ministra raha toa ka izy no lany izany hoe ny laharana fahatelo no lany eo amin'ny toeran'ny filoham-pirenena tahaka izao no nambaran'ny mpitarika ny MTS teo amin'ny fandraisam-peon'ny mpanao gazety ny Viva. Misy mekanisma zany ny 4e republika io misy mekanisma fa tsy hoe mandiniky fa dia tsy maintsy hoe zay resaka feo a misy tsara elin'olona fa ny mekanisma amin'ny izay hahafahana manendry prime ministra zany ny tokony hojerena mbola isy ny investitura maro isan-karazany a dia vitatsika eto fa dia aorin'ny reto dokavarotra vitsivitsy reto dia anaraka fanadiadiana mahakasika ny fanomokomanana farany ataon'ny tarika sy ny toeram-pilanonana ny andro ny faraky amin'ny 30 ny volana desambra ho avy izao ho arahantsika ihany koa ny vaovao mahakasika ny natratraran'ny pôlisy mpikambana anatin'ny bande de 4 sy bande de 6 isan'ireo andian-jiolahy mpanao fanafihana amin'ny tapiadiana eto Antananarivo sy ny manodidina ny tontolon'ny taxi brosy amin'izao hakatoky ny farany taona izao ary amin'ireo maresaka avy any ivelany vaovao mahakasika ny Justin Bieber sy ny rarahany Soudan rehefa avy eo izany fotoanantsika. Come on.
meilleur. Tanga peramuna vetan no etsikan kafan izo tapani faruam niftona nifampalalambo voizo, sibembe full hiro, indiana pfasta fravaka tatan ni polis, tamniti ernanduti fravaka muravid, rayala ariar hinua midinizro, mandende, etotan narif, tunyenetara lalan, analakil, hi petit vitesse, iretuita tikam nisari retzan, sibembe full, etsmana taratas mazav, afan zan, smano asaf de davambul, irenitera. Ny indianina ireny mpizahatany no taratasy ampelatan' izy ireo kanefa izao mitoetra eto Antananarivo izao izy ireo rehefa ela ny ela indianina maloto fitafy izay no iantsonny olona azy ireny ny service central de surveillance territoire no nanao ireny fisamborana iny mahakasika izay asan'ny polisy izay hatrany dia nialiny fa efatra amby roapolo ifody dimy amby roapolo desambra lasa teo dia nisy ny fiaramiasan'ny polisy sy ny boriboritany fahadimy ary ny fokontany nanosy be no ny resaka alabotry vakitrano fanafiana amin'ny tapedina fanendahana eny amin'ny faritra igny jiola rola no saron'ny polisy nandritran'ny fisafoana tokony tamin'ny telo ora sy sasany maraina ny iray antsoina hoe Alfredoire raiky amby roapolo taona sy tovoery na koa imainty valo ambin'ny folo taona ireto hitantsika amin'ny sarety zany izy mirahalahy ireo mariana fa mpanao fanafiana amin'ny tambasy izy ireo ka ao anatin'ny bande de quatre sy bande de six araka ny fanadiadiana ihany koa misy ny tranoray ao anosy be izay fifohan'izy ireo rongony sy fanaovan'izy ireo ihany koa ny drafitra ny amin'ny fanafiana mitapiadiana izay kasan'izy ireo atao hatolotra ny fitsaranandroany fito amby ny volana desambra moa inty raharaha ity lafo mavao mahakasika ny fiarahamonina kosa toejavatra efa manjatra isan-taona ny fiakaran'ny vidina legioma eny an-tsenina ny tamin'ny tsindra mitoraka ity tao anatin'ny telo andro ny menimenina noho ny fidangan'ny vidin'ny petit pois sy ny karoty ary ny voatabe ny ankamaroan'ireo mpivarotra fa indrindra ny betsena ena muriel eo amin'ny sakiny ivchanel ny nanao izay fanadadian'izay Folokilao isan'andro no ilain'ny melitina amin'ny ovy sy karoty anamboarana kompoze amidy telonjato ariary ny iray vilia. Taorian'ny fiakaran'ny vidina legioma telo andro androany, tsy novaina ny vidin'ny kompoze na hena fotsiny ny abeny eny amin'ny vilia. Na hena kely fotsiny izany ny lanja fa ny vidiny natao amin'ny ohatra ny isan'andro ihany. Cinq kilo ny laninay fa natao kely mihitsy fa miakatra be vidiny dia hena ny vidiny. Nahitana izay fiakarana izay avokoa ny legioma rehetra teny an-tsena. Ny haricot vert tsy mandeha amin'ny tokony intsony fa fatiantoka ho an'ireo mpivarotra ny manao izany. Ny haricot vert zao tsisy mitoko fa amin'ny kilao fa lafo be ny haricot vert eninjato sy arivo ny kilao. Inona no antony mahatonga izany? Le entana mihitsy izany ny lafo hatrany am-potony any ambanivohitra any tsy misy mihitsy. Raha nakana haricot vert teo aloha zao ny iray kitapo amin'le saloy ambary eny a. Roa alina nefa zao izy vidina dimy alina mahery. Ny laisoa efa manakaiky ny avy roeny vidin'ny laisoa kely iray. Tano zao reny raha lainay a efa jato dia varotra dimanjato izay. Dia ity zao raisina eninjato dia varotra valonjato izay. Zao mivarotra roanjato sy arivo dia varotra valonjato. Ny petit pois mahatratra arivo ariary ny kapoaka ity ny legioma isany nahitana fiakaram-bidy betsaka indrindra. Isan-taona zao miakatra foana ny legioma fa rehefa afaka ny fety a. Dia mora be izy manomboka janvier izany dia efa midina daholo. Tena ny akatra zao a voatabia dia ny petit pois isan-taona ohatra izao dia ny karoty. Isaky ireo ihany tena miakatra isan-taona ohatra izao. Efajato izao ny andraisanay petit pois isaky ny andavanandro izao izy efa valonjato, sivinjato ny kapoaka. Tsy mahafantatra loatra ny antony mahatonga ny fiakarana ireo mpivarotra treto satria miakatra ihany koa ny vidiny eny amin'ny fakana izany. Ao ny milaza fa noho ny fiakaran'ny vidin-tsolika, ao ny milaza fa noho ny aratsy ny lalana, ao kosa ireo miteny fa lasa nanao fety ny ankamaroan'ireo tantsaha.
Mahakasika izay akombavao sosialy izay ihany, ho fokontany maromaro eto andrenivohitra no iaran'ny fatapatapahanjiro matetika tato ato. Isan'ireo andrenesana memenina noho ny fatapatapahanjiro izay maharitra 10 minitra eo no eo isaky ny ora ny eny Ambatolita, Anjanahary ary Ambotsiroatra. Ahitana fatapatapahanjiro matetika tahaka izany ihany koa ny any faritra toy ny any Toliara, Ambilobe sy Antsiranana. Mahakasika ny fiakarana sy ny fidinany herinaratra kosa vakivavy amin'ny tsy fandraisana anjaikitry ny jirama ny mponina eny Andrazahary kaomina Ambodrapeto. Mahakasika ny fanomanana ny fety sy ny akon'ny fetin'ny farantaona kosa dimy andro melohan'ny izay alin'ny faraky amin'ny 30 volana desambra izay raha toa ka efa ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny trano filanonana sasantsasany sy ny tarika izay anafana ao anatin'izany toerana izany dia nahita toerana sy tarika anankiray izay tsy rototra akory amin'izany ny mpanao gazetinay ato anatin'ny tsy fanadadinity. Omaly tokony tamin'ny efatr'ora hariva mangina tanteraka ny ato amin'n'ity toeram-pilanonana iray eto andrenivohitra ity. Fanginana izay tsy mahataitra akory ity tompontrano ity. Ho azy efa milamina ny fandaram-potoana tsy maintsy aresaka rehefa aveo. Misy zoma, sabotsy, dimanche a, io misy fety foana zany ato e. Ny kamisy, zoma, sabotsy zany a misy tarika mitendry mivantana eo a. Ny alahady moa zany mandefa la machine zay ato a de efa mahazatra zany efa zay raha teo moa no isianay a. Efa mahazatra mbola teny ihany koa nampiasainyity tompontrano ity tamin'ny fotoanany akarany sehatra amin'ny fetin'ny farantaona izy no anafana eto amin'ity lapiazo izyrono ity tsy rototra akoriny amin'izay anao famerinana nefa ny lehilahy ka zay ny parelavy vonona lalandava zahay na de raha ohatra hoe misy lananay zao de zao de miantso fotsiny a ory zalahy erianany na mitongava zay tarika efa niaraka efa mihoatra ny 20 taonany hatramin'ny taona 28 sy 7 arivo ane le tarika jojoby ny forony efa 7 taona moa zany. 5 taona ny valin'ny fanontaniana napetraka ity antsony maro hoe mpanjakan'ny salegity tsy mila famerenana sirindrana amina be ihany koa mpikarakara. Hatramin'ny Omaly ny fitandrona ny filaminana ihany no tena mampiasa ny sainy. Nanombonomboka tamin'ny Noel zany ohatrany hoe misy insécurité ihany zany manodididina zany rehefa amin'ny alina satria ianao rehefa amin'ny alina zany olona misotro mamamo izy indraindray tafahoatra kely ny kilianay zany tsy tianay voazay voakasika an'izay zavatra zay de tsy maintsy arovanay fantatra zany ny filaminana ato anatiny. Ora arak'izany sisa no andrasany ity toeram-pilanonana ity raha toa ka efa anatin'ny famerenana sy ny fikarakarana tanteraka ny tarika sy ny toeram-pilanonana sasantsasany hiatrehana ny fetin'ny farany taona. Mahakasika izay fanomako manana ny fetin'ny farany taona izay mpandeha mahery ny 500 isa isan'andro no andrasan'ny mpitatitra mihazon'ny faritra amin'izao akatoky ny fetin'ny farany taona izao. Fiandrasana itoy hatramin'ny andro amaranana ny taona izany hoe amin'ny talata ho avy izao vonona amin'izany ny mpamely izay efa zatra amin'ny fisarahany amin'ny fianakaviany. Fanadadiana hoentin'ny Zora Miandrosoa amin'ny sarin'Injara Andriantsoa. Iray andro aorian'ny krismasy tahaka izao ny ety amin'ny fiantsonan'ny taxi brosy mamatotretana ny akamaroan'ny fiara miomana ny iainga hiazon'ny faritana tsy mitsahatra ny fahatongavan'ny mpandeha eto amin'n'ity kooperativa iray ity. Efa 2 andro ny alohan'ny krismasy teo no nitombony fiarany nampiasainy hitatotr' olona ny fitomboana izay everina fa hatramin'ny faran'ity taona ity mihitsy. Ny krisakatoko krismasy io aloha nisy fitombozany ihany nisan'ny olona nandeha nisy fitombozany keo de ny fanomanana ny farany taona arakaraka ny fisin'ny olona fa izay zany ato nge olona mpitatitra zany asanay normal tokony ho araka foana ny tômôbila raha betsaka ny olona de afaka mampitombo fiara ihany keo zay mandeha arakaraka ny fisin'ny olona zany ny tombozan'ny tômôbila. Vonona manaraka ny fahatongavan'ny mpandeha ny fiara sy ny mpamily eny fa amin'ny fotoana hiandrasana ny taona vaovao azy
ny any Marcel efa nipetrapetraka ny any an-tokantrano hisaraka amin'ny fianakaviana ny aly ny iraika amin'ny 30 desambra. Aive ny aloha tsy de misy miova e satria zany eo amin'ny matoa zany miova izy de onle mety manana foana zany mahafety mifety fa raha tsy de misy moa nety mana de efa metina arakarak'izay aha tsy mandeha izy mijanona ty an-trano efa zatra ka efa zatra satria efa tsy voazao vao nitatitra efa ela. Ivezivezy eny amin'ny lalam-pirenena faharoa i Marcel amin'io andro io, ny mpandeha sy ny mpanampy azy no namany. Tsy izy rery anefa fa ny mpanomily namany ato amin'n'ity kooperativity mihitsy. Mpandeha mandidina ny 500 eo no andrasan'izy ireo. Izany eo amin'izay akoa ny fanomanana faraparany ny fetin'ny farantaona izay isika to anatin'ity fanadiadiana ity. Tsy ny koa mamborona na ny kilalao na ny fitafiana ihany no tena mandeha rehefa vaninandro fety tahaka izao. Isan'ireo tsena mamiratra ihany koa ny tsenany gitara vita gasy amin'izao fotoana izao manodidina ny 5,000 ariary ka hatramin'ny 1,000 ariary ny vidiny iray amin'izy ireny ary nitsidika toeram-panamboarana sy toeram-pivarotana gitara iray. Ny mpanao gazetinay tamin'ny ato anatin'ity fanadiadiana ity izay nalain'ny anjaran-dRiantsoa Sary. Nanomboka ny talantalana katy, gitara tsy latsaky ny 30 ny lafin'ity toeram-pivarotana gitara vita gasy eto an-drenivohitra ity. Ny talata mialohan'ny fetin'ny Wellington tena nampanentsena 20 ny lafin'izy ireo. Mafety anazy zany e, dia eo izany hoe mampifalifaly ny ankizy izany ray aman-dreny a, dia metsena izy mividy gitara ny ankizy a. Ny tamin'ity izany a tena songadina tato aminay dia gitara ny ankizy ny tena nandeha. Ohatran'ny hoe ohatr'izao. Anakizy entaona zany zao tikatra ay de misy izy ana 8 7 10. Taoriny ny fetin'ny Moelina, mitsena ny gitara natao an'ny olodehibe indray no tena mandeha ary toetrany amin'ny volana janoary. Iray amin'ireo velom-bolo amin'ny fandehana mitseno itsy iraym-pianakaviana ity. Izy ny manako Andre, olona nanorina ity fitadiavam-bola ity 20 lasao. Tamin'ny taona 1800 no nandrena ny toeram-pivarotana ity. Aty ambadika trano io misy ny atelier ato repitry ny asany rehetra. Ny fanaraha-maso isany anjaran'ity izay ny famoronana izay efa nampita ny fahaizany amin'ny tarana ity. Voavita reto zao fa hiakatra any amin'n-tsena any raha pitsona. Tozony ankizy manao an'itony fa ny gitara ataony dadany zany le lafolafo ireny daholo. Fianakaviana ampolo no mivelona amin'ny tsy fanamboarana sy fivarotana gitara ity amin'izao fotoana. Ho fanitarana ary koa fanatsarana ny asa, manao antsoavy amin'ny tompony andraikitra mahefa mba hanamora ny fahazoan'ny mpanao asa tana tahaka izy ireo famatsiam-bolona sy ny fanamorana ny fahazoan'ny akora fototra ampiasaina ity mpanamboatra gitara ity. Izany amin'izay tontolon'ny artista izay antsika saingy hiazo ny any ivelan'ny Madagasikara kosa ny andro ny noely teo aterana no nandraisan'ny nonahenon'ny mpankafy ny vaovao navoakan'ny Justin Bieber ilay mpihira amerikanina malaza izay vo 5 taona monja nefa dia nilaza ny sotro ronono amin'ny asa fihirana. Nilaza izy fahijanona ary tsy iraintsony. Marina ve izany sady iso ny mpankafy azy no heverina fa hamaly izay fanontaniana izay. Ny raharahan'ny Soudan kosa izay efa taterina amintsika atao anatin'ity fotoanany fampahalalam-baovao ity hatrany mitohy ny fifandonana eo amin'ny mpanaradian'ny filoha Salva Kiir sy ny filoha Lefitra Raik Machar mihoatra ny atsasak'ireo faritra 10 mandrafitra ny Soudan atsimo amin'izao fotoana no tafetitra anatin'ny fifandonana. Ny sehatra iraisam-pirenena dia mivoihatra ny fitadiavana vahaolana mba hisorohana ny fijalian'ny roponina any an-toerana. Fanadadiana eo amin'ny sarin'ny France 24.
Victorieuse après d'intenses combats dans la ville de Bor, l'armée régulière se concentre désormais sur Bentiu. Située dans le nord du pays, la ville abrite d'importants gisements pétroliers et est toujours aux mains des rebelles. Ils sont emmenés par l'ancien vice-président Riek Machar, fuyant les combats et craignant les représailles. Nous tous se sont réfugiés dans la brousse. Plus de 50 000 s'entassent dans les camps tenus par l'ONU. Sur le terrain, les responsables des Nations Unies peinent à protéger les civils. Je salue la résolution du Conseil de sécurité de l'ONU. Nous avons de 5500 hommes. Et je peux pas abandonner le Soudan du Sud. Nous allons rester et protéger la population. Jeudi, le premier ministre éthiopien et le président kényan ont fait le voyage à Djouba pour tenter une médiation. Leur objectif, asseoir à la table des négociations deux hommes qui se disent ouverts au dialogue, mais continuent les combats. Parmi les problèmes dont nous avons discuté, Tamreu ulanan resat sikirun buluan deni panasarunan ni kipatasin menarik zan ni kipatasin nambah apa nama mali pulana politik. Pour régler cette situation politiquement. Iro piuk mu dimangata kani famsur na iro naman izan votazun ba afana mitja mi fifan presan. Mitjanga miskus, etzungula itatara chan fitzara ni fifan dunan, sati manu intiene chan ni taf panzakan. Raha ny vaovao farany moa dia miampy miaramila misatromanga misa enina arivo indray ireo efa miasa any Sodan Atsimo amin'izao fotoana ho tonga any toerana afaka valo amby efapolo ora niala tamin'ny maraina teo izy ireo manambana ny anao ankivy ny milisy anongam-panjakana kosa i Washington. Izany koa ny mamarina tanteraka izao fotoana ny fampalalam-baovao izao. Ankasitrany no nanaraka izany hatra amin'ny farany rampitso amin'ny fito ora sy fahefandrany fotoanantsika manaraka ao anatin'ny Viva événement. Fais-le, mon topo.